Ho arahinao mandritra ity herinandro ity eto amin'ny Radio Plus. Herim-pom-behivavy. Tantara mitohy nosoratan'i Haja Randriamanalimanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara. Prisca Rakotoarimanana, Felana Andriamalala, Romy Harimanana, niaraka tamin'i Haja Randria sy Lydia Harilala. Nandray feo, Diary Ranaivoson. Nanatontosa, Haja Randria. Andro voalohany. Tena milahatra be koa aty amin'ny fivarotana trondro ity izany ka! Marina raha tsy atoandro eto ny andro raha ity foana no andrasana eto. Humm! Aleo tena ovaina zavatra hafa mihitsy ny laoka ka! Ho tara eto izy mianadahy raha ilaozako hiandry an'ity eto. Andraso e! Hay mba hitako ihany ny hevitra. Aleo fa anana kely etsy no hovidiako dia hoendasiko ity totokena kely ity dia izay. Sady tsy dia manahirana izay no vetivety karakaraina. Dia nefa ahoana indray ilay Rafidy ka? Marina tsy ataon'iny maivana ohatran'ny volomborona eto indray aho rehefa hanome sakafo atoandro azy eo. Ssy, aleo rangahy fa ny anjarako no omeko azy a! Za koa tsy dia maninona na ranon'ampango fotsiny aza no ihinanako vary. Sady le vola ty koa nga moa ampy hividianana zavatra hafa ankoatran'io intsony e! Ary aleo hiampita etsy fa ho taraiky eto marina. Efa ny folo sasany sahady izao nefa za mbola vao hanokom-bary rehefa tonga avy ety. Hum, tsara kosa ity rony ity izany ry Neny a. Henoko tena midina mihitsy ilay vary. Ohatr'izany foana lesy ny tsirona ravimbomanga rehefa asiana saosy kely miaraka aminy a! Na io fotsiny ary ange dia efa mahalany vary e! Jereo ity elah raha tsy tsemboka hatrany an-tampon-doha mihitsy. Izany no midika ry Rafy fa mety aminy tsara ny sakafo miditra ao am-bavany a! Sady izao no ahafantarana hoe salama ny zokinao. Hum, ilay tsiron'ilay laoka mihitsy no mampatsemboka anah na dia ravimbomanga ary e! Ka tandremo ary sao kofona eo. Rehefa atao am-pitiavana ary tsiky ny zavatra anankiray dia tsara foana, na amin'ny asa io na amin'ny sakafo io, eny fa na dia amin'ny fiainana andavanandro ary e! Ohatran'io vary nohanin'lah io izao ka! Lanin'lah tamin'izao fa tsy nila an'ilay totokena ohatran'ny endasinareo io akory. Ka nohaniko am-pitiavana re ry Ravo a! Fa andeha hisolo akanjo kely aho aloha ka! Efa lany ny aty, tsy maninona? Fa maninona raha mba mipetraka aloha e! Ny sakafo nohanina ary ity tsy mipetraka akory. Aleo rehefa any am-pianarana mihitsy ry Neny vao maka aina. Examen nge hoa zao izay e! Tadiavin'i Neny tango lalitra fotsiny eo a! Sady Neny lisany tsisy deuxième session intsony e! Raha vao tsy afaka eo dia tsy maintsy mi-double. Ka zany indray hono ny lalàna vaovao mivoaka e! Manomboka eo amin'ny quatrième année dia efa tsy misy famerenana an'izany intsony. Izany ve rankizy? Ka ataovy tsara ara ny révision anao e! Makà aina anefa na dia izany aza e! Zany foana Neny rakoropaka ry Neny a! Eo izao izy dia taitaitra eo indray dia hanadino zavatra indray. Ee, analao tsara fa ho hitan-dry moa izany rehefa tonga amin'izany taona izany ry. Mbola misy roa taona lesy izany a! Mbola milamina tsara aloha izao izay. Dia mianara ary tsara e! Efa tsy ho ela koa nge ndry dia hivoaka e! Mahaiza manararaotra rehefa mbola afaka mampianatra aloha izay sy rainareo. Rehefa tena mazoto any aoriana any ange tsy misy fotoana ohatr'izany intsony e! Ha! Ny rainareo? Aza tononina akory ry Neny e! Tsy hitako izay mba zavatra nataony taminay dahy teo nandritra izay nahatsiarovako saina izay. Toa sady tsy hita manara-maso no tsy hita mba horesahana, no tsy hita mba nitaiza akory na indray mandeha ary. Hita hoa lesy, za ary otrany efa tsy mahatsiaro manandray izany intsony. Aa ry Zta a! Aza miteny an'izany nareo! Marina fa hoe tsy hita matetika sy tsy teo akaikinareo foana izy hatramin'izay fa tsy midika ange izany hoe tsy tia anareo mianadahy zanany izy e! Eisy! Resaka ka atao ry neny fa zany ve tsy eritreritra ao an-dohanao ao fotsiny e! Raha tena marina izany, taiza izy tamin'ireny fotoana nanaovako ny soutenance-ko ireny ka? Tsy zava-dehibe taminy nga ireny? Dia taiza koa izy tamin'ireny zany narary sy niditra hopitaly ireny? Izany ve dia mba fitiavan-janaka? Manaiky ange za fa tsy teo tokoa izy e! Saingy mety nisy zavatra hafa tena maika novonjeny kosa angamba e! Tsy mino an'izany aho ry Neny a! Ny fantatro dia ianao ihany. Ary tsy nisy ankoatra anao no mbola nahalehibe anay ohatr'izao. Koa raha tsy izany ve lesy fotoana tokony hiarahana misakafo atoandro ary izao tsy hita iziko. Tsy aleo mieritreritra hoe kamboty velon-dray? Marina ny ndry. Aa! Aza miasa vava eo ry Ravo fa mandehana ataovy izay ataon-dry a! Efa miray sasany anie izao e! Tsy ho avy eo ihany ve izy rehefa vita izay ataony any e! Mety mbola be asa angamba izy e! Ho tanteraka tokoa anie izany hozy ny any am-piangonana izay. Lasa aho fa tsy. Fa maninona koa ato an-trano no toa mangina be e? Sa tsy misy olona ato? Oh Ramianta! Ramianta! Fa toa tsisy mamaly e! Oh rankizy a! Fa nankaiza daholo ary ny zava-manan'aina ato toa rindrina sisa no mijoro e? Dre! Hay ve le ty ato ihany sady tsy miteny no tsy mivolana no moana no marenina e? Ary nankaiza ny reninareo? Lasa nifosa sy nitakoritsika eran'ny tanàna indray sa. Humm tsy ohatranao izy ka! Sady tsy fotsy varavarana ohatranao izy no tsy manakotaba rehefa tonga avy tany amin'izay nalehany rehefa tsy hita roa andro fa ao an'efitra ao ihany. Miezaka mifofotra mamita kaomandin'olona tsy maintsy aterina harariva mba hahazahoana vola hividianana vary sy laoka hohaninay rahampitso indray. Hum. Za nge tsy mila mihaino ze hevitra elah e. Ze anontaniako an'lah fotsiny valiana. Fa tsy efa voavaly ve e? Sady efa mahazatra koa anie ny tabatabanareo isaky ny miditra an'io tokonana io e! Matoa mamy tsy mahazaka tena fa alaina any an-dry dadatoa sy ry nenitoa dia nandray vola izay dia nirevy tany mandra-parain'ny andro. Na tezitra sy vinitra dia ny ato an-trano no mahazo ny tsy zakany satria bakin-doka tany amin'izay nalehanareo tany nareo. Dia mbola tsy tezitra amin'lah ary tsika a! Akombony ny vavan'lah raha tsy te hialoka amin'ity trano ity intsony lah! Dia efa mampitandrina aho izay a! Zaza kely tsy ray ranonorana io koa ialahy ko mianatry ny mamingavinga an-drain'lah. Tsy famingavingana izany ry dada fa ny marina a! Ny marina izay tsy tianao havoaka satria mandratra anao. Rehefa tsikeraina mantsy ny zavatra ataonao dia lazainao fa famingavingana. Dia mbola sahan'lah ihany no miteny an'izany? Lazaiko amin'lah tsara lty fa za no naha olona an'lah ohatr'izao a! Za ny kitay mandrehatra ny hafa ato amin'ity tokantrano ity. Sa heverin'lah fa tsangan'olona fotsiny aho? An? Tsangan'olona mihitsy satria tsy miasa saina amin'ny ankohonana fa mitsoaka adidy e! Iza koa ary moa no mahalala raha tsy nirinao ny fisianay mianadahy e! Ary za mino fa mety latsa-panenenana mihitsy ary ianao nahazo anay ho taranaka. Mba asio fanajana ihany lesy ny teny avoakan'ny vava. Mba milaza fa nahita fianarana sy mitapi-pahaizana ihany nefa mirefarefa amin'ny tany ohatr'izany. Ny rainy nahitany masoandro aza sahany tsiratsiraina ohatr'izany. Ka rehefa tsy mendrika ny homem-boninahitra dia aleo alaina baraka e! Mangina hoa ialahy! Sa ty totondroko ty no tian'lah hampangina an'io vava lampetsipetsiny io? Ka tsy efa mahazatra ve moa izany e? Tsy efa izany foana ny iainanay telo mianaka tato nandritra izay taona ela be izay. Raha vao miteny dia vono ny hazo. Ka rehefa tsisy fanajana lty dia tsy maintsy voalako a! Eny hoa e! Ny manao ratsy ihany ny avy vava e! Ka mitady izany lah! Afaka mananatra an'lah tsara na dia tsy mitovy fahaizana amin'lah ary. Ary aleo omeko mihitsy le ty fa ohatran'ny tafahoatra loatra ny ataony. Fa inona izao tabatabanareo ato indray izao e? Tena menatra ny fiaraha-monina mihitsy aho an! Fa dia izao foana isan'andro izao. Andriamanitro ô! Fa inona no tiana hahazo anao ry Tsika? Toa mandeha rà be ny vavanao. Ka zao no izy rehefa tsy mahay mipetraka amin'ny maha zanaka azy e. Tsy misy olona mananatra ny nahitany masoandro izany lty e. Andray! Tsy naninona ve ianao ry Tsika? Ao e! Tsy maninona io ry Neny a! Efa mahazatra ny ohatr'izao. Fa ianao ve rangahy ty tena tsisy eritreritra intsony a? Sa nihinana ny tsy zakanao tany ianao na nifoka ny afina tany? Fa ianao ve lasa adala e? Za manintsy ny ankizy indray no lazainao fa nifoka ny afina? Rehefa tsy vitanao ny mananatra ny zanakao dia aleo ataoko ny fanaovana azy e! Mbola saika ho esoriko daholo ara ny nifin'io rehetra raha tsy nipoitra teo ianao. Zaza ratsy taiza. Azafady kely Rafidy a! Ny zanako aza mba kitikitihana ohatr'izao raha tsy te hetsoko polisy eo ianao. Olon-dehibe ange ireo fa tsy zaza kely e! Ary mahafantatra ny tokony hataony koa izy. Ka za tsy mila olona mamalivaly anah ato an-tokantranoko izany e! Rehefa tsy mifanaraka amin'ny lohako ny ahy tonga dia hitsiko. Ny reniny mampiata azy sy tsy mahay mitaiza azy ko zany anaran'ny adroadroana? Aza mahay vava kely a! Mba oviana moa ty enao no mba nijery sy nitaiza an'ireo zaza ireo hatramin'izay nahakely azy ka mandrak'izao? Tsy fandraisana andraikitra sy fialana ho adidy amin'ity tsy fipetrahana ato an-tokantrano ity no anton'izao? Asa raha mba ohatr'izao koa ve ny hitondranao an'ireo zanakavanao mahafatifaty anao isan'andro any? Aza mitavandra ny an'olona ramatoa ty a! Ny an'ireo zana-dralahiko sy zanak'anabaviko ireo ny zanany voataiza tsara. Tsy misy sahy mamalivaly ny ray aman-dreniny izany na dia iray aza. Ireto zanakao miseho tapitr'ohatra sy tapi-pahaizana ireto no tsy haiko fa angamba mety nandova ny ditra sy ny famalivaliana avy tany amin'ny fianakavianao tany. Hay kosa! Ka hiakatra velona any an-danitra izany nareo mianakaviko? Madio tsy misy pentina ary masina daholo. Aleo izay hiandry ny rariny mba ho anay eto an-tany ihany e! Efa fantatro hatrany am-boalohany nge ry Ramianta fa mialona an'ireo fianakaviako ireo ianao e! Mahita an'ilay olona mba tafita sy manam-bola dia ny fanenjehana no atao tonga aloha. Ny zanaky ny tena anefa eto mahamenatra ny ataony. Aa ok izay ry neny a! Hifamaly amin'ny adala eo nareo dia tsy tiako fa ho tonga any amin'ny fikasihan-tanana indray raha avy eo. Ka rehefa tsy mahay miaina koa ny renilahy dia voafelaky ny tamaina foana e! Ary lasa fa tsy tsisy saina ray trano. Mandehana koa e! Any amin'ny fianakaviananao any ny mahalevilevy anao sy mahavita anao tsara. Ary mino aho fa handany ny karamanao amin'ny loka any indray ianao iny izao. Ka tsy misy iraharahianao an'izany e! Na taperiko tsy asiako ariary miangana intsony ary. Anah ny vola, za no nitsemboka sy nitady an'io. Donc, ze andaniako azy tsy problème anao. Mazava? Mba asio fisainana ihany na dia izany aza ry dada a! Raha mbola miteny eo elah a, dia tsy haiko intsony ze hanaovako an'lah ty. Mangina ry Tsiky a! Mandehana sasao io vavanao io dia soloy iny akanjonao iny. Izay mihitsy no fahendrena e! Ary andeha hanala sorisory aho fa tsy any izao misy fiadanana. Mandreraka ny miara-miaina amin'ny kely saina. Ndao e! Rehefa avy any mijokojoko ohatran'ny alika voakapoka rehefa lanin'ny loka ny vola rehetra. Tsisy idiranao izany e! Ho arahinao mandritra ity herinandro ity eto amin'ny Radio Plus. Herim-pom-behivavy. Tantara mitohy nosoratan'i Haja Randriamanalimanana. Ireto avy ireo nanome aina ny tantara, Prisca Rakotoarimanana, Felana Andriamalala, Romy Harimanana, niaraka tamin'i Haja Randria sy Lydia Harilala.